Manolotra ny araba pijery-jaina misaotranao tsy nasaraka amin'ny fahitalavitra ma TV manasanao ihany koa anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany hetsika sosialy mifanandrify amin'ny fankalazana ny fetin'ny vehivavy izay nitarihan'ny vadin'ny filoham-pirenena Voangy Rakotoarimasy no isany entona amintsika ankoatr'izay tontolo politika ny eo amin'ny tontolon'ny famatsiana herinaratra indray kosa ny fanelingelenana amin'ny fatapahan'ny herinaratra ao amin'ny rapitso noho ny asa fanamboarana izay hoentin'ny orinasa JIRAMA manasanao kosa anaraka ny fampahalalam-baovao amin'ny farany araka ny tapaka nandritran'ny filankevitry ny minisitra farany teo dia isahana ny andraikitry ny PDS ny tananan'Antananarivo renivohitra Andriamanjato Ny Hasina Andriamanjato ka ny Jeneraly Rakotoarimasy Lucien no isahana indray ny minisiteran'ny Paositra sy ny fifandraisan-davitra androany moa no nanaovana ny famindrapahefana teo amin'ny rotonta. Totosan'ny maraina teo teny minisiteran'ny Paositra sy ny fifandraisan-davitra famindrapahefana teo amin'ny minisitra vaovao isahana izany ny Jeneraly Rakotoarimasy Lucien ary minisitra teo aloha Andriamanjato Ny Hasina. Ity farany izay voatendry ho PDS Antananarivo nandritra ny filankevitry minisitra izay nitotsaina ny alarobia lasa teo. Raha nisy tokoa ny fanapa-kevitra izay raisin'ny fitondram-panjakana indrindra ny tarihan'ny filohan'ny repoblika ny amin'ny hoe andaminana ny tananan'Antananarivo dia everiko fa antso izany ka tsy afaka nandahany izany mihitsy satria za mpanompo ny vahoaka ka tsy maintsy miverina any amin'ny vahoaka. Mahatonga anay mihazakazaka satria maika ny firenena ary tsy afaka miantsika raha ohatra ka za zany teo afaka amin'ny asan'ny maministry ny fifandraisan-davitra sy ny fizahan-tany tanteraka alohan'ny atrehako amin'ny herinandro ambony manomboka amin'ny latsinainy ny tananan'Antananarivo. Andriamanjato Ny Hasina izay nilaza fa hanompo ny vahoaka ny tena ny fahatsitompony ary rehefa antsoina amin'izay fanompoana ny vahoaka izay dia tsy mandà. Tsy adinony ihany koa ny saotran'ny Jeneraly Rakotoarimasy Lucien nanaiky nandray ny andraikitra ny maha-ministry ny Paositra sy ny fifandraisan-davitra. Tsy mbola namaritra ny laharam-pahamehana tanterahany eo anivon'ny minisiteran'ny Paositra sy ny fifandraisan-davitra ny Jeneraly Lucien Rakotoarimasy. Tsy maintsy misy ny fiara-dinika amin'ireo tompony andraikitra voalohany ambony ato anatin'ny ministera dia aorian'izay mahavoafana miresaka hoe inona no laharam-pahamehana. Ataoko fa efa nisy izay zavatra eny napetraky ny minisitra ary tsy zahazo ny anovan'izany minisitera. Ny Hasina Andriamanjato dia nilaza fa ny alatsinainy ho avy izao no handray ny asa maha-PDS vaovao ny Antananarivo renivohitra azy. Betsaka ny asa miandro izy amin'ny fanarenana ny tananan'Antananarivo ary amin'io alatsinainy ho avy izao io no ampahafantarany be sy ny maro ny politika entiny anarenana ny tananan'Antananarivo izay ao anatin'ny fahasimbana sy ny loto ary ny tsy fanarahan-dalàna tanteraka amin'izao fotoana izao.